il a exposition ni fondation acha am sortant zoom zany de tout d'abord tenu septembre ra surtout on a dit cette fitu en fait me laisse faire finir nos musanis un ticket à Malakas il fait un symbole universel magma on a tenu tableau Michel les notes cette note de musique cette lukuni yavana lukuni yavana musan est magfitu et Michel ni autre quoi ni un fitu ni Hernando les magusa amni Malakas musan matoua tini am tini français musan le verbe de fitambarani si c'est symbole c'est musan nesan na pita amin'ny alalan'ny asa hosodoko anaky fitreo ny teknika nampiasaina moa zany dia ny trampine sy ny ebru ny action trampine mantsiny a teknika nampiasaina Jackson Pollock peintre américaine izy io mamelanja ny fanaparny fahalalana moa zany na hoe liberté moa miteny frantsay liberté anatin'ny mouvement anatin'ny fihetsika zany dia zay fahalalana zay mihitsy zany noezana no nampiasaina dia no mahasamihafa kely azy fotsiny nazy atsipy amin'ny tany fa ny anahyko nampiasaina atsipy ambonin'ny rano dia avy eo afindra amin'ny alalan'ny toile ny atomboako tamin'ny asa hosodoko moa zany a tamin'ny 1996 nomboka ny andro tatao amin'ny CGM hatramin'ny 1999 dia tamin'ny 2001 crise 2001 nitsanina nianatra en fait tsisy fifandraisana amin'ny asako amin'izao fotoana zao mihitsy moa zany zavatra nianarako fa nitsanina heritaona dia nanomboka ny kirakira petsapetsaka konsa sy ny ary grafika moa amin'ny fomba fiteny azy dia niverina nianatra tamin'ny 2003 dia tamin'ny 2005 sy ny expo voalohany tao amin'ny tany amin'ny imbo sy teonarany cadre sisy a ny tany amin'ny beni a sesesy ny tany karasoa rano sotra zany a dia nanao atelier maromaro niaraka tamin'ny alance école française ako a nanao expo collectif niaraka ny association rose popapa collectif niaraka tamin'ny artiste maromaro a nanao tao amin'ny fm lumen nanao expo baringo a tao amin'ny fm ihany a nanao vina tao amin'ny ft a miezaka mampita vibration amin'ny alalan'le asa ny projet dans l'immédiat angambany a ny fananganana ny galerie ako moa zany a dia destiné ho ana art contemporain fa ny projet na fampirantiana mety any amin'ny mars 2020 vao mety ho tanteraka ny rina ny hoe lasa lola izy fa atreto aloha zay no miantokantona ambonimbony eo aloha zany atreto par contre ny zavatra mandeha amin'izao zao a nanao kilalao zay ako amin'ny facebook kilalao septembre moa zany jeu septembre ny anarany zay anaovana akitsapaka olona anakifito a dia zay tsara vitana amin'ilay olona anakifito reo mahazonyreo production zay exposé any amin'ny fondation asa ny Ndraharo a any amin'ny galaxie ny ao anatin'ilay jeu a ao anatin'ny pejy donne artiste painter ny misy an'ilay kilalao a dia manonona an'ilay isana fitaovana hitany eo fotsiny izy anakifito a dia zay no fandraisana anjara gratuit moa zany fa de zay liste fotsiny zany no anaovana fisarihana misaotra sy mankasitraka no comment.